Nitoy koa ny fitetezam-paritra izay ataony candidat ny MMM satria dia omaly ary dia atao amin'ny tanànan'ny Tomasina sy tao Ambatondrazaka no notsodiny ny candidat Hajo Andrenanarivelo toy izao ary ny akon'izay. Vonona amin'ny fiatrehana amin'ny fampelezan-kevitra izay hanomboka ny talata 4 septambra ho avy izao ny malagasy miara-miainga na ny MMM. Ho an'ny faritra loatra sy Antsinanana manokana dia efa tafapetraka ny foibe feonan'ny MMM izay samy mitokana amin'ny filompanorona Andriamatoa Hajo Andrenanarivelo. Ary ireo mpikatroka MMM any toerana dia efa samy naneho avokoa ny fahavononana hampandresy ny candidat Hajo Andrenanarivelo. Ny candidat dia nanamafy fa tsy maintsy hisy ny fifidianana ary nanentana ny amin'ny mahazava-dehibe ny fahatongavana maneho ny safidy mandritra ny fifidianana. Ny hafatra voalohany angamba dia ny fiantsonan'ny malagasy rehetrarehetra fa tsy ny amponin'ny Tomasina ihany mba hiatrika pitoniana ny fifidianana satria ela loatra ilay krizy ary isika tsy maintsy mametraka fanjakana matanjaka afaka hiaro ny vahoaka sy ny fananany ary ny fiainany amin'izao tsy fandriampahalemana sy filaminana lavareny eto amin'ny firenena izao. Mila mampiavana ny samy malagasy ihany koa satria voazarazara ny hevitra tsy mitovy ny malagasy nefa ny valiny zany dia napiditra ny firenena any amin'ny fahantrana sy ny fahasahiranana toy izao. Ny fifidianana fahafantarako azy tsy maintsy hisy ary matomony tena tonga ohatr'izao sy mametraka quartier général dia resy lahatra fa tsy maintsy hisy ny fifidianana ary manao antsoaviny rehetrarehetra mba araka ny lazaiko teo mba samy andray anjara amin'ny fanatanterahana ny fifidianana. Tsy ho anay candidat ny anaovana ny fifidianana fa ho an'ity firenena ity ary ny firenena mila fifidianana, mila fanjakana lany avy amin'ny fifidianana, mila fandaminana, izay aloha zao ny zava-dehibe ary araka ny lazaiko teo tsy izahay mpanao politika ny mila ampihavanina fa ny malagasy no mila fampandrosoana isa-paritra mba hipetrahany ny fihavanana izay nisy teo aloha hiverina amin'ny laoniny indray. Mikasika amin'ny fampiasana ny bulletin tokana dia nilaza ny candidat Hajo Andrenanarivelo fa hisy ny fanentanana fampianarana amin'ny bulletin tokana tsy maintsy tanterahany ny MMM. Heverin'ity candidat ity ihany koa fa tokony tsy hanamosarotra ao malagasy ny ampiasana ny bulletin tokana izay ampiasaina voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay toto-tsaina ny 5 oktobra ho avy izao. Efa misy relais spécimen amen'ny senita dia efa isan'ny ampiasan'izay izay eo amin'ny malagasy miara-miainga fa misy ihany koa efa manomboka zao isaky ny faritra 20 sy ny renivohitra faritany ny fampiofanana n'ireo tompon'andraikitry ny MMM amin'ny fiatrehana ny fifidianana ka isan'izany ny fampiofanana an'izy ireo amin'ny fampianarana ny mpifidy fampiasana ny bulletin unique. Amiko aloha tsy tokony ho eritreritrintsika hoe tsy ho fantatry ny vahoaka malagasy io. 2 taona na 3 taona lasa zay betsaka ny eritreritra tamin'ny mbola tsy nihitatra ny telefônina portable fa dia hosahirana ny any ambanivohitra amin'ny resaka telefônina satria tsy ho hainy mampiasa an'iny zao angambontsika samy mahita fa hainy mahay lavitra noho ny any an-drenivohitra ary ny any ambanivohitra amin'ny fampiasana an'ireny teknôlôjia vaovao ireny. Mila mahatoky ny mpiray tanindrazana ary zany mahatoky ny malagasy amin'ny fahendreny sy ny fahaizany izay ny tena zava-dehibe. Araka izany dia vonona ny anentana momba ny fampiasana ny bulletin tokana ny MMM.